Misaotra anao manjohy hatrany ny fandaharantsika Météo eto amin'ny Televiziona Malagasy. Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy. Raha momba ny toetrantsika amin'izao dia alizay somary matanjatanjaka no mandrafitra ny toetrantsika amin'ny ankapobeny. Vokatr'izay dia mafy ny fitsokon'ny rivotra amin'iny avaratra atsinanan'ny nosy iny, izany amin'ny Sambava mianavaratra iny, tahaka izay koa aty amin'ny morontsiraka andrefana amin'iny morontsiraky Mahajanga sy Analalava iny ary aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny nosy aty. Vokatr'ilay fahatanjahan'ny anticyclone izay aty atsimon'i Madagasikara aty no mahatonga izay. Fa tahaka izao no mety ho toetrantsika manerana ny nosy. Amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny izany hoe aty amin'ny Antalaha mipaka ka hatraty amin'ny atsimo atsinanana na aty Taolagnaro dia ahita orana malefaka isika. Ny aty afovoantany moa dia andrahona ny andro vokatr'ilay alizay ary mety ho arahana herika manify mihitsy izany. Ny aty amin'ny andrefan'ny nosy moa izany dia fandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro hatrany. Raha ny toetr'andro amin'ny tolakandro indray dia hisy orana tandrifin-drahona malefaka amin'iny Antalaha ka hatraty amin'ny faritra atsinanana aty. Ny aty afovoantany moa dia mbola hitohy hatrany ny fandalovan'ny rahona fa amin'iny ilany andrefana iny dia ho maina hatrany ny andro. Tahaka izao ny maripana voavinavina. Raha ny maripana dia nahitana fidinana kely izany indrindra ny aty afovoantany satria dia eo amin'ny enina degré celsius eo ny aty Antsirabe, 10 ny aty Analamanga sy amin'iny Haute Matsiatra iny. Faritra sisa moa izany dia tsy dia nahitana fiovana firy. Raha ny maripana amin'ny atoandro indray dia Eo amin'ny 21 ka hatramin'ny 22 eo ny aty afovoantany fa mbola mafana izany amin'ny ankapobeny. Tahaka izao ary ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto indray raha ho any ianareo. Any Milan sy any Paris dia andrahona ny andro. Baliaka moa izany any Johannesburg. Hisy orana tandrifindrahona any Nairobi ary ho araha-kotroka izany any Bangkok. Ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto indray dia Tahaka izao izany, baliaka ny andro any Port Louis, hanorina tandrifin-drahona any Seychelles sy Saint Denis ary ho maina ny any Comores. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity ary dia mirary ny Maki de Madagascar moa tafakatra any amin'ny A1 amin'ny rugby. Veloma tompoko.